O ry e! Maninona raha tonga dia fanafody hafa mihitsy no mendry azy e? Ka ndry ihany ange niteny tamiko hoe ndry no tena atokisany. Noho izany an, ze mendry azy tena azo antoka fa raisiny. O ry Neny a! Mba mandinika sy mieritreritra kely akory ve ianao miteny an'izany zavatra izany e? Amin'izay iny vetivety dia lasa retsy e ndry ko! Mandroaka koa ianao? Zay mihitsy ka! Dia mitazatazana fotsiny ianao? Za tsy hiala eto ramatoa ty n'inon'inona ataonareo a! Tsy maintsy ho entiko mody ny zanako! Ahy iny! Inona? Lasa ianao mandeha any. Fotoana. Moramora a! Za tsy manaiky an'izany. Ataovy izay sarahan'ny zareo. Sa tianao teneniko amin'i maman ny adalanao? Teneno, tsy rarahako. Hitako mahalala ny anarako tsara ireny melodie melodie anao iny surtout. Fa ataonareo inn ry Melodie? Zay ndray le miditra am resak'olon-dehibe a! Sao dia tokony ho tenenina amin'i Monsieur Robson ihany ny marina e? Fa marina momba an'inona moa izany? Ny tena tsara atao angamba dia aleo tena miditra hopitaly. Izay ihany no vahaolana mba ahafahantsika manara-maso tsara anao. Aa ka. Tsy hiditra hopitaly izany aho. Nena, tsy tangeno mihitsy e! Nankaiza ny zafikeliko? Andry akaiky efa ahoana ary izao? Dia sanatria ve? Hoe hoe nalain'ny tendro teo ve? Asa hitako. Ah, neny ah. Aiza ty izay zaza e? Hay ve ankizy ka lasa ndry taty ndry ty tena hanapaka ny lalan-drako, marina e! Mahareka e, mampitaintaina mihitsiny. Zany raha tena nahitana intsony an! Ah, nge olona tonga a! Zazakely irery no ao an-trano mitomany be. Nareo tsy hita hoe aiza. Ka zay nge nandeha niantsena vetivety fotsiny e! Niantsena nareo? Dia ny vavahady navela nidanadana be teo. Ny ahy zao dia efa hafa mihitsy ny eritreritro teo. Fa raha mpangala-jaza aloha za dia efa tsy hitanareo teto intsony io zaza io. Aleo ankizy raisiko fa mitomany e. Avia aty amin'ny mama. Avia. Antsika hody. Ndao. Fa avy aiza nareo? Ça va nga maman? Tsy maninona ankizy a. Fa angaha akia dia ohatran'ny reraka be mihitsy ny fahitanareo ahy e? Ity efa tonga dia mba ho ento kely mody ihany aho. Za koa mbola misy zavatra atao kely izay. Maika be nga ndry andeha hiasa? Matahotra sao dia bedin'i Monsieur Robson. Tsy resaka izany mihitsy e, sady za koa tsy ho any am-piasana izany. Misy zavatra ataoko fotsiny any ivelany any. Ndany e, tsy dia maika ndry sady sao dia tara koa. Za koa efa mba misy an'i Angela miaraka amiko. Ok. Fa maninona anefa maman raha niantso amparany na hoe nandeha taxi fa tsy mandrera-tena ohatr'izao e? Fa iza moa miteny an-dreo mandrera-tena? Tsy mandrera-tena mihitsy aho. Manatanja-tena ary ataoko. Sady mba mahafinaritra akia mba mandeha tongotra kely mba makamaka aina e. Eny ariko. Za gaga manko hoe maman ve dia handeha tongotra. Ah, mba mandeha tongotra koa indraindray aho. Ndao ary. Ary ohatry ny mirava loha foana izy izany ry Kalavony a! Ka hitan'i Dada, tsy dia misy asa intsony anie ao am-piasana anay izao dia dia mody daholo ny olona dia mba iny koa izany nody. Ary inona marina izany no mba vaovao ao e? Ohatran'ny nahay vaovao momba ny tranonareo marina a! Tranonay? Aiaiaiaiaiaiaiaiai, aza miresadresaka an'izany kitranotranonareo izany intsony fa mampanofy ratsy vao maheno an'izany fotsiny tonga dia marin-koditra, mampidi-doza izany. Dada koa, hitanao, ohatran'ny hoe atao antoka hono ilay tranonareo fa tsy haiko e, izay fotsiny no henoko tao. Hoe nindram-bola tamin'i Madame Nancy hono dadanareo sy ny neninareo tamin'ny mbola velona dia ny tranonareo natao antoka. Atao antoka? Fa hono aly ty. Fa angaha iny le hoe tsy manan-karem-be indray ny ray aman-drenin'ny lahy no mindram-bola indray an? Sa efa nihotsaka izy tamin'izany? Dada koa inona ary an'ity? Dia hitanao, moa izy notenenin'i Monsieur Njato izany mantsy an'i Madame Nancy hoe hoe atao antoka indray hono ilay trano izany satria any amin-dry zareo ny taratasy dia atao antoka fanindroany indray. Atao antoka? Hitanao, henoinao tsara anie, raha vao misy resaka hoe hindram-bola ry zareo na ohatr'izany an, dia teneno aho fa aleo tsika no mandoa an'ilay vola, sitranay mba miverina amintsika ilay trano. Sahy vao tanteraka ny nofinofiny Basile. Mipetraka amin'ny trano tsara tarehy amin'izay tsika ry Kalavony a! Lasa. Fa fa nga moa ianao ho any indray izany? Nga hiditra ao indray? Aiza ary nareo zany? Efa antsika ilay trano amin'izay. Nahoana raha? Na madame? Manahoana? Fa manao inona aty koa ianao? Saika ho any amin'i madame Véronique. Kay nareo hitako eto vao mainka mahatsara zavatra ilay izy. Ho any aminay ahoana sa? Misy zavatra resahako anao madama. Stéphane, sao dia tsy androany aloha nareo no miresaka? Tsy azo. Alao izy hiteny e. Resaka momba ny inona izany? Momba ny vadinao sy sy Tsiory. Fa misy inona? Hitanareo, miaraka ry zareo. I Tsiory no nanitsakitsahan'i Robson anao Madame Véronique. Zao an, mandehana ianao mandeha. Efa henoko izay resaka izay aho dia misaotra anao. Tostosa akory ianao madama nefa ny vadinao no resahantsika hoe mampirafy. Hafa koa izany e. Resaka tsisy fotony izany. Tsisy fotony. Andao tsika andeha Sheila. Tena marina ve ity izany? Tena tsy haiko an. Tsiory! Fa manao inona eto akia ndry? Aleoko mihitsy aloha akia tena miala lavitra aty a. Sady raha izany aretin-dohako izany a, tena tsy ho zakako mihitsy. Fa angaha moa tsy hoe niaraka tamin'i Maman Para ndry e? Hoe tany amin'ny dokotera nareo? Ie, efa avy any mihitsy izay. Fa Nifanena tamin'i Angela teny an-dalana akia izay aho. Dia nalefako miaraka any izy mianaka. Ka tsy azoko hoe inona izany ilay mampiasa saina an-dry amin'izany? Voary aho. Hitan-dry. Fona amin-dry ki izao aho. Fona amin-dry aho fa nandainga tamin-dry. Tsiory. Fa maninona akia? Tena mampalahelo anay ny akia Madame Véronique e. Tsy azoko. Tena miaraka akia izahay sy dadam-parany a. An? Aza manome tsiny anah moa akia. Tsy sitrapoko anie izany e. Tsy azoko hoe tsy sitrapon-dry ahoana? Teren'i Neny fotsiny aho hiaraka aminy. Dia izany dia mbola tsy mahatonga saina an-dry? Efa porofo mivaingana be izany fa tsy zanan-dry aho fa zanaky ny rafiny. Dia any amin-dry daholo mitontona ny valifatiny. Tena tsy haiko intsony kia. Tsy hitako intsony izay asiako ny tenako sy ny fiainako manontolo. Mahazo aina be ndry. Yes. Tena rehefa nandinika ary Njato a. Dia maninona? Dia aleo amidiko ilay tranoko anankiray any amin'ny faritra hamenoana an'ilay vola. Maninona tsara hoe ry Nancy? F'enao ty ve adala e? Orinasa efa tsy mandeha amin'izay laoniny io, tsy fantatrao hoe inona mety zavatra hiseho ao, dia ny tranonao no nataonao sorona amin'izany e? Ka izay ny hevitra hitako e! Tsy mahita ankoatr'izay aho. Tsy mety izany ry Nancy a! Fa izao no teneniko aminao a! Tranon'ny tendry amidy, anananao zo tsara io. Inona mihitsy no tsy aritrao amin'ilay tranon'ny tendry e? Mety ho marina ihany ilay teniny. Ny tena hanimba anay mihitsy ny eritreritrao. An? Nancy a! Aza manana eritreritra an'izany ianao. Tsy izaho mihitsy ny hanolo-bato mafana anao amin'izany. Fa ny hahasoa anao anie no tanjoko matoa manao an'izao e. Matoa aho manoro anao. Fa misy ambadika? Ambadika? Fa izao kosa aloha an, mila mandinika sy mieritreritra tsara mihitsy ndry amin'izany zavatra rehetrarehetra miseho amin'ny fiainana-ndry izany. Tena marina daholo akia izany tenin-dry izany an. Fa ny mampalahelo anah ny akia dia izao e. Fa mbola misy inona koa? Secret be akia ilay izy e. Izany hoe tsy afaka tantaraina olona izany? Teneno akia. Sady ndry efa mba niresaka tamiko le teo ihany. Moa za mba naman-dry. Manome toky anah nefa ndry fa tsy hitantara an'izany am-parany e. Ay, teneno akia ka, ndry koa ohatry ny mampitebiteby be izany. Voary ah. Voan'ny cancer anie akia maman parany e. Andriamanitra ô. Angaha akia? Dia tandre, tsy tiany ho lazaina amin'iza amin'iza mihitsy ilay izy. Indrindra moa fa amin'ny parents sy monsieur Robson. Fa maninona? Tsy te hanahirana olona akia izy a. Sady ny aretiny koa nefa tena miha-grave e. Loza be aloha izany tantarain-dry izany e! Na ny saiko koa ary anie akia tena mila ho vaky tena mieritreritra sy mandinika an'ilay zavatra misy e. Farasaiza madama? Hum Aok'izao mihitsy aloha Monsieur Robson a! Sady efa notantaraiko amin'ny voary daholo ange izao zavatra ataontsika izao e! An? F'ianao ve lasa adala e? Ka efa tsy tantiko intsony! Aleo mihitsy ny tena faranana tanteraka ny amintsika. Mbola mety hiteny anao koa ary Voary. Hiteny ahoana? Tsy azoko mihitsy ianao. Izao an! Raha tsy ny vadinao iny, tsy nijanona tato amin'ity tokantrano ity intsony aho. Sady tena aleo farana tanteraka e! Tsy zakan'ny saiko sy ny eritreritro intsony. Tsiory! Maninona ato ndry? Hitanao, saika nitany kely ny fahasalamanao fotsiny aho dia ramose no hitako tato. Hay ve e! Fa tsara ange za izao hitan-dry izao. Ie, tena efa ça va be mihitsy. Fa mila manao matanjaka tsara fotsiny a! Misaotra akia a! Eh. Fa inona mihitsy no tena tianao ty atao e? Hilaza ny marina Madame Véronique ny tanjoko. Dia ireny ve ny fomba firesakao aminazy? Manino ireny? Argument nao tsotra kely. Zao nga izy nino anao akory? Dia inona fotsiny izany ny ataontsika eo? Ary hitako anie izy tsy gaga akory e, sady tsy taitra. Nefa ny vadiny izao no resahantsika hoe mampirafy anazy. Normal be. Fa ahoana? Ianao tsy matotra akory miresaka aminazy. Tokony miandry anah ianao. Za no tokony manao an'ireny action ireny fa tsy ianao. Ko maninona ary raha notapenana ny vavako tamin'izaho le teny iny raha izany? Miandry porofo mivaingana fotsiny aho. Vavanao mitsôlatsôlana be. Zao maty tsy haiko e. Rava ny tetika antsika. Fa mbola hiverenako any iny ko. Ary amin'izay ataoko miasa saina tsara lavitra noho ilay teo. Eish e. Tena marina izany e. Tsy kilalao anie izany ry Steph e. Sady Monsieur Robson an, tsy raharaha izay fandrahoana natao aminy intsony. Inona indray izany no ataontsika? Dia miandry indray izany ko. Miandry tetika maty paika indray dia eo indray tsika vao manao action. Tonga soa ny zanako. Ay, mba tonga mamaky matetitetika akia ndry e. Petrapetraha aloha e. Hein? Ka ahoana? Efa natao ilay zavatra nolazaiko iny sa mbola tsy natao? Tena tsy mahavita an'izany ary Neny a. Zay ndry izay. Tsiory a! Hum. Mampitandrina an-dry a! Fa raha vao tafiditra ao amin'io fianakaviana io voary, vita. Bye bye, tsy hita tableau intsony ndry. Iny hanapotika an-dry iny. Ary sao dia tsy zanakao tokoa ary izaho ity ry Neny? Izay indray ndry. Ary sao dia mba indry kosa ary ny tsy te ho zanako intsony e? Lazao izay marina. Aiza ve ki dia isan'andro isan'andro izao, isaky ny miresaka dia izay foana no averin-dry amiko. Ka mahalasa saina anah anie izao zavatra ataonao anah izao e! Fa inona ny ataoko an-dry e? Ataoko ity za mitady an'izay hahasoa an-dry isan'andro isan'andro. Tsiory a! Ny ahy ange re tsy ny fiainako efa ho vita e! Efa karazan'ny vita mihitsy fa ny ho avin-dry izay no karakaraiko amin'izao. Ary aza adinoina fa za ange tsy hiara-hiaina amin-dry foana akory e! Fa dia ny mbola manampy an-dry aa dia mba araraoty ihany. Zao ary e! Raha marina daholo izany tenin'i Neny izany an! Dia mba omeo anah hoe ny bokim-piankohonantsika. Mba jereko sady hatramin'ny faneraserantsika teto ange ohatran'ny tsisy an'izany mihitsy nasehonareo anah e. Izany hoe tsy mahatoky ahy intsony izany ry? Leo aho tsy ory a, leo an'izany resaka izany aho. Leo aho marina e, aza very ry amiko intsony izay. Tena misaotra betsaka. Raha tsisy anao angamba dia matin'ny reny teo aho. Afaka kely mba resaka aminao vetivety ve za? Madame Tsiory, inona moa mbola ataonao aty? Avelako kely angamba aloha nareo fa hijery zavatra tsy avelany atsy vetivety aho. Tara, eto ary resaka ao. Fona aminao za sy tiako za. Tamin'ny zavatra rehetra nataoko anao. Mifona amiko ianao. Tsy azoko efa efa nisy inona moa? Ireny fampijaliana rehetra nataoko anao ireny sy ny ny aminay sy Monsieur Robson. Eny e, za anie tsy nitana alahelo taminao e. Mamela anao aho. Tonga dia fantatro ary hoe mafy be ny zavatra niaretako tao anatin'ny fiarahantsika. Fa niezaka foana aho nitraka ny fitiavako anao. Eny e, fa tsy tsy amin'izany intsony fa izay fotsiny e. Tsy mitazona alahelo aho. Misaotra betsaka Raisa. Soa. Misy zavatra mba angatahako aminao. Misy inona? Efa hiroso amin'ny raharaha izao izay sy Miranto dia tiako mba hoe tsofinao rano izay. Dia aza arahana alahelo intsony. Izany ve? Eny e, tsodrano anareo aho. Sady ny antsika koa efa tsy anjara e. Misaotra betsaka akia. Dia mirary soa ndry kosa mba hahita olona mendrika indrindra e. Tsodrano anareo akia za. Marina tokantrano. Bonjour Monsieur Robson. Fa inona no alehanao aty? Zao an. Atsaharo ny fiarahanao amin'i Tsiory. Zay ange fa tsy miaraka intsony e. Sady efa fantatro ange fa mitantarainana daholo ny momba anay rehetra e. Dia tena sahinao ve ry dada amparany? Fa. maninona koa ianao e? Nga ianao tsy mba manao hadisoana? Mbola tsy nanota ianao teo amin'ny fiainanao? Eny e! Fa na izany aza, dia tena natambatra ao trano tao mihitsy ny Tsiory sy ny vadinao. Dia ahoana izany e? Inona no tianao hatongavana? Hitantara an'izany amin'i Veronica? Tsia. Raha ny faniriako ary an, dia tsy tiako ho fantany mandrakizay izany zavatra izany. Dia tsy azoko mihitsy e, inona fotsiny izany ny antony hanaovanao an'izao? Tianao fantatra? Mba te hampiomana anao fotsiny aho. Miomàna fa tsy maintsy ho tantaraiko amim-parany daholo ny zavatra ataonao. Voary! Mifona ankizy Melody a. Tena mifona aho. Tafahoatra ny alaheloko an-janako. Mba avelao aho androany hijery azy fa tena tsy hikasi-tanana anao zany intsony e. Amoe. Tsoriko aminao nefa zavatra nataonao ihany nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Ny hadalanao daholo. Tsapako, tsapako nge zany e. Tamin'ireny zako tany amin'ny violon ireny dia efa tsoriko aminao ary tsy afeniko fa tena pikerin'ny nenina tanteraka aho. Tsapako hoe tena tsy nety ilay nikasi-tanana anao. Zava-poana anie ny fiainako raha tsy eo nareo. Mba avelao moa za hijery anazy eo an! Any kia. Tsara za rehefa tonga saina. Fa za tsy afaka ny hampandroso anao androany. Na dia kely fotsiny aza ve? Tsy afaka. Amokia. Eny e, tsy maninona ary raha mbola eritreritro ndry fa tadidio hoe tena tiako nareo, tena tiako nareo mianaka. Ohatran'ny hoe tsy hitako izany na dia ny asiana ny fiainako aza. Mampite hamono tena mihitsy e. Aza miteniteny foana ry Tendra a. Marina izany ko. Dia tsy afaka mijery azy mihitsy aho izany na dia kely akory aza. Tena aleo aho manaraka. Aleo mihitsy aloha za handinika ny fiainako e. Izay angamba. Dia eny ary ko. Eritrereto tsara ary. Dia alaivo ambony, alaivo ambany. Eritrereto ireny fitiavana be natolotro anareo mianaka taloha ireny. Fa tena fitiavana tsisy fangarony ireny. Dia izao koa, mba faro neny hoe mifona hono tendro hoe tena tsy hamerina intsony hono izy hoe. Zany e? Dia mampamangy eo. Ie. Veloma ity. Veloma. Fa nisy inona voary e? Maninona ianao? Parany ô? Misy misy secret kely izay saika teneniko anao. Secret? Inona? Hoe kambana ny zanakitsika? Ka ampy izany. Fa inona? Hitanao? Teneno fa sady efa niteny an'izay izao ianao tsy maintsy teneninao an'ahy izany a! Hoe ahoana? Nifanena tamin'i Tsiory aho. Ie, dia maninona? Dia dia nita- nitantara zavatra momba mamanareo izy. Mamanay? Ie. Hoe ahoana? Ka marary anie hono mamanareo e. Eve. Ka efa fantatro ne izany e. Izy ary vao avy any amin'ny dokoterako. Heveriko fa hiteny inona koa ianao. Fa tsy fantatrao ny aretiny? Angaha tsy hoe voan'ny tazo indray izy? Aa, tsy tsy voan'ny tazo izany izy ka. Fa voan'inona? Fa. Voan'inona? Voary a! Ianao koa mampitaintaina ka! Teneno! Cancer. Cancer? Sao dia mba tsy marina izany ry Voary e? Tena marina izany ka. Siory ary nalahelo be mihitsy ny tantaran'izany. Satria izy niaraka tamin'ny tany amin'ny dokotera. Ary hitako anie maman tsy mety jereko mihitsy e. Maman. Courage lesy a. Courage fa za mbola eto a. Mélodie. Misy olana angaha? Hum? Tonga teo indray ny tendry ry Neny. Naninona taty izy? Nifona hono izy tamin'ny zavatra rehetra nataony. Nitomany mihitsy ary izy tonga teo. Manetsi-keloka fotsiny anie izy izany e. Dia ahoana ny eritreritrin-dry amin'izany? Fantatro hoe ny hampodiana anay mianaka no tanjona. Fa tsy niteny aho. Aleo aloha za hieritreritra hoa. Dia ho diso fanantenana ny amin'izany. Izao no teniko a. Tsy miala eto amiko eto nareo mianaka. Efa reny ange ny zavatra nataony e. Dia mbola hanaiky an'izany ihany ve ianao? Dia tsy hanan-dray izany ny zanako. Dia ahoana ny vavan'ny olona amin'izany? Ny vavan'ny olona izany tsisy dikany izany. Ny olona tsy maintsy miteny foana. Fa ianao no mieritreritra. Za ry neny mahita hoe tena nanenina izy a. Izy ary ne hono nifona tamin'ny ratsy nataony tamin'i neny. Izay eritreritrao izany e. Izay ny anah ny teniko. Bonjour. Bonjour. Tsy aleo tsika andeha hivoaboaka kely any aloha? Tiako mihitsy izany izao. Fa mbola tsy mazoto aho aloha ka. Izany ve? Aleo ary angamba aloha ato an-trano ihany na na dia mba misotrosotro kely manala azy eo. Mba hananana sorisory e. Tsy mety izany? Tsy maninona. Tsy maninona ka. Fa ianao ity angaha aloha marary e? Ohatran'ny tsy eo mihitsy ange ianao izany e. Ohatran'ny rehefa nandinika aho aza ary Njato dia aleo atao antoka ihany ilay trano mitendry e. Izany. Za ange efa ela no niteny anao an'io e. Fa ianao no tsy nino an'ahy. Dia ahoana anefa hozy izy raha fantany izany ka. Inona koa no rarahina an'izany e? Izay hahasoa anao jerena. Aza miraharaha an'izany. Tezitra amiko izao tena. Aza miraharaha an'izany hoa. Za nge mbola eto hanampy anao foana e. Iny re no manao ange gardien ahy. Zay ahay. Dia mba tsikitsiky ohatr'izao foana ny fiainana. Antitra am-pitoerana eo. Fa inona aloha no atao anao fa andeha haniraka ny seza hiantsena e? Mety foana e. Izay Mety ataonao foana. Izay sotroinao dia sotroiko. Na mafana ary. Dia miara-mamo eto izany tsika e. Fa ianao ity ve tena inona mihitsy no misaina aminao e? Sa efa lasa adala ianao? Tsy hitako mihitsy izay fifonafonanao amin'ireny olona ireny. Rehefa manao izy dia tokony hahazaka an'izay vokany eo na inona na inona. Neny koa izany. Ny fona ve mahadiso e? Sady tsy hadalana izany. Ka tsy tiako mihitsy ry Tendry a! Efa ataon'olona tsinontsinona ianao dia mbola misolelaka any ihany. Tsy manana ambo-po mihitsiny. Tetika daholo re izany ry Reny a! Inona ilay tetika izany? An? Za ve dia hanaonao an'io fahatany e? Misy zavatra ao ambadika ao. Ohatran'ny tsy mahalalana. Misy tanjona ao. Tokony tambatambazantsika ireo olona ireo. Ampahafantarina azy aloha hoe tsy nanao ratsy azy tsika. Ampadio ny saina. Na i Neny ary ange tokony mba hanambitamby an-dry zareo fa tsy mitratrevatreva lava ohatran'io e. Zany e? Asa ny raiko. Ka ianao nge tsy mba nitantara amiko an'izany zavatra rehetra rehetra izany e! Izao ny zanako lasa voatevateva fotsiny teo. Ataovy ao an-tsainareo a! Fa za tsy manaonao foana izany. Zavatra voalanjalanja sy voadinika daholo ireny ataoko ireny. Ary tsy adalako handeha hifonafona fotsiny ihany fa misy tanjona ao izay. Hay! Dia tandremo ary a! Rehefa manao zavatra izany a! Dia ataovy tsara. Fa ny atao ry Maro sao dia raiki-pitia amin'iny kala Mélodie iny indray ianao. Izay ilay zavatra tsy tiako ange e! Tsy ferana izany. Dia efa mitany aho izay a! Hum. Fa vadiko ange izany Mélodie tenenina eny izany e! Vadiko. Ndao ary aloha ianao atao examen kely e! Dia iza ny hanaraka anao? Mila olona manaraka mantsy izy. Tsy manina dokotera a! Aleo izaho no hanaraka anazy. Izaho manaraka anazy dokotera. Izaho zanako.